Za zany le miteny hoe mila discipliné, tandremana sakafo, siramamy, menaka, sy ny sisa sy ny sisa. Fa za zao en vacances, tsisy raharahiako an'izany, tsisy raharahiako an'izany. Maraina aho mi-calme ny siramamy, atoandro aho mihinana tonga de hena, hena saosy be matsiro an, miaraka amin'ny tena miaraka amin'ny tena racine an, après midi za misotrosotro dite an, misy siramamy be sy misy ronono mandry an, hariva za pince pince indray an, io zany tonga de tsisy raharahiako an'izany fa vacance aloha za te hiaina aloha za, eto indray ny tohiny fa indraindray an mba mila miaina zany e. Aiza kosa dia aiza kosa dia ho discipliné be foana ve mandritra ny fiainana? Ah! Aleo mba miaina koa indraindray. Sûr.